Faly miarahaba ny mpanjohy ny fandaharana musical rehetra any an-trano. Le izy anaram-bositra, zany hoe surnom le izy a, le Saïd nalaina tamin'ny hiran'ny Jeneraly, le hoe Saïd Omar, le Mister be dia be moa misy hoe Mister, Mise, Ramose a, zany hoe olona efa mihalehibe zany amin'le lafiny mozika dia natao an'izay le izy. Fa le izy angamba azo lazaina hoe efa tao ihany tontolona zavakanto, satria tao amin'ny fianakaviana misy ny ohatran'ny hoe dadabeako zao mpanoratra, ny reniko mpanoratra, dia tao anatin'izay koa zany lomano, fa nampivadiako fotsiny hoe ny soratra nataoko tanaty mozika. Sekoly nanabe anay tamina lafiny hoe teatra sy fiakaran-tsehatra, dia tany amin'izany 2005 tao amin'ny Saint Michel Amparibe nanomboka niakatra hoe andao hihira, tsy hanao interprétation fa création mihitsy no. Zay maraina be ho anisy tonga nandondona tao ambaravarana ny tonga ampandrosoana, tsy dadabe noely hitondrako ny feno vola, fa zazavavy jetijety sady molamola. Nampandrosoko izy, nataoko manahoana, nanotaniko tsara so de tsy ampitaona votsy garanti zato samy soma so de evenao andeha hitondra poma isa roa telo eo io e, io fa mahatsiaro sambatra io e, ohatrany hoe any an-danitra io e, eny amboniny abakabaka io e, zay le hoe tafalatsaka io e, io fa mahatsiaro sambatra io e, ohatrany hoe any an-danitra io e, eny amboniny abakabaka io e, zay le hoe tafalatsaka. Avy de hinana save iandro tsodrano nairy fangalako fiany io sady efa atao trano amle fandianao manaitra mampamamomamo fa mamomamo tsara sady makamamimamy e, mamy zay jereko lasa loko mavokely e, fijerinao nekeko tsy mila mifampiteny e, mampalasa lavitra manidiny eny eny e, zay vao tena tafalatsaky e, latsaka tanteraka zao rofina misotro ohatrany hoe le biscuit vo hitsaky ny kitro lasa misy charme le pantso. Raha hifanerasera amiko moa zany, dia zay mahita ny tranoko dia makany, dia zay tsy mahita ny tranoko zany dia makany amin'ny tambazotra amin'ny Facebook, misy pejy hoe Monsieur Saïd, zay lay maro maro j'aime indrindra angamba, maro mpitia indrindra no tena izy, fa fake ny ambiny ao. Tsika afaka miserasera. Raha ohatra nareo te anjifa rakitsary, dia eo amin'ny YouTube indray a misy ilay chaîne hoe Andria Miandra, ao daholo ny reny rakitsary zay nalefa teo ireny. Raha ohatra koa nareo nefa tena te hihaona, dia aleo ngamba manao hafatra miafina ao amin'ilay pejy, dia mihaontsika. Dia ohatr'izay ny hafatra kely fotsiny hoe mankasitraka foana aminareo zay nanohana fandaharana ohatr'izao, mba ahafahanay a miseho ana manjery sy mampita hafatra sy mba fantatry ny olona koa. Misaotra betsaka.